Ty anatin'ny tontolon'ny sary sy ny lamaody indray no hitondrananao ato anatin'ny reportage ho an'ny tian'io ity. Tontolon'ny sary satria dia tovovavy iray tena mpakafy sary. Raha ny marimarina kokoa dia ireny manga ireny no tena tia mitamby. Tambo no anarany. Tontolon'ny lamaody ihany koa satria dia misehatra eo amin'ny fanaovana itamby. Tena mbola tanora kely itamby satria dia vao 20 taona monja, mankafy ny fanaovana anglerie, nefa etsy andaniny miavaka amin'ny alalan'ny fanaovana sary. Ny mampiavaka ny ty salon ty mihoatra ny an'ny hafa, anisan'ny spécialité anay ny fanaovana dessin. Dessin amin'ny dessin izay angatahan'ny olona. Ny tena misary tena manavanana anay ny manga, ny sarina dessin animéré, ny ohatran'izany. Arak'izany dia milona tanteraka anatin'ny fitiavana manga izy. Ireny horonan-tsary miaina ireny dia tiany avokoa. Noporofony teto fa anisany mankafy izany izy ary nampivadiny tamin'ny asany. Anisany hitako hoe talenta angamba ilay izy satria za tena efa hatrambola kely mihitsy ny tena tia manao sary dia nandeha ho azy ilay izy. Mahafinaritra ity asan'ny tamby ity na dia mbola mianatra ary izy. Nosafidiany manokana izao teto ny sarin'ny Luffy ao anatin'ny One Piece rehefa mandoko izy. Afaka miproposer koa zahay satria zahay matetika no mety hoe misy modèle ty nefa le loko tsy mifanaraka amin'ny hodiny dia miproposer zay hoe ty ny couleur mety aminazy, zao no dessin mety hoe tena mampivoaka an'le hoho fa tsy mifanalavitra be loatra an'le tena tadiaviny nefa eo amin'ny ny dessin eo amin'ny 2 minutes eo angamba no mora indrindra. Fa afaka maka adiny 2 na adiny 2 raha ohatra ka hoe tena be détail be mihitsy le dessin. Marina fa maro ny mpanao nefa vitsy kosa indray no afaka misehatra eo amin'ny fanaovana sary tahaka izao. Raha ny dingana arahana aloha dia tahaka ny mazatra, asiana faux angle io. Manarak'izay alefa amin'izay ny sary. Ny fanaovana ny sarin'ny Luffy tena haritra teo amin'ny ora iray teo. Dia tsara tokoa ity asan'ny tamby ity ary mivady tsara ny fianarana ataony. Taratra izao fa afaka miaraka tsara mihitsy ny fialamboly sy ny asa satria dia mampidi-bola tahaka ny any tamby.